Tendency Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tendency Reality miaraka amin'ny Logité. Presto, mitsinjo no atrany. Presto, enjato ariary. Manolotra anao Logité. Toka vitre en doute à peine 020 22 682 28 033 11 256 63. Soka vitre en doute à peine. Très sincèrement à votre service. Soka vitre vous présente Logité. Tout sur la construction et le bricolage, Brico Center vous présente le JT. Préparez un avenir sûr avec l'ESMIA et le JT. Manishtan lafatra ve nao? Manishtan malalaka kokou? Manana fatkin atsarao tukatran nao? Axi Bank? Manulcha nao? Le JT. Telma, safitk numéro 1 malagas, manulcha wanao? Atratia mpiandohana tompoko lasy tompoko vavy ny fahatarana no fanomanana ny vaovao atolotra ho anareo sy ny olan'ny fahatapahanjiro anatin'ny delestage ihany koa na zanatra izany dia isaorana be diaibe ianao manaraka hatrany ny vaovao eto amin'ny Dromina tato Legité sady lora ny araba ihany koa manatitra ny araba ho antsika rehetra izay manaraka ny fampalalam-baovao amin'nyity takariva ity tsy ampiandrelanao izay menada fandao arahantsika vetrany ary ireo vaovao nisongadina tamin'nyity androany ity. Isany vaovao tena nahoraka sady andrasana sady nataratara ny Logité androany ihany koa ny famoahana ny vokatra ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna ho an'ny faritanina Antananarivo aloha naranakaiky tetsy amin'ny tribonaly iadina amin'ny fanjakana tetsy Anosy hatramin'izao fotoana izao dia mbola anatin'ny dia fitsarana ny anivon'izany tribonaly administratif izany manaraka izany akaiky eny a i miaro sorojoravaka sy ivoara rabena izay tondra ho antsika izay vaovao izay rehefa avy eo rehefa vonina izany na izany omeny antsika miandalanitra etany ny vokatra eny amin'izany vaovao izany. Fanaizana tsany ihany koa dia isan'ny vaovao nampalahelo ho an'ny teto amin'ny vaovaon'ny Legité no anomboantsika ity Legité androany ity. Nindao sy ny fahafatesana androany tokony ho tamin'ny telora tolakandro teo eo ilay tovolahy antsoina hoe Tojo izay mpilalao baolina lavalava nentina tato amintsika tato anatin'ny SOS Omaliarivo tsy ahivina moa fa ilay fifitosana nahazo azy no nitarika izao fahafatesana izao. Marobe isika no niantso nanampy nanoro hevitra ihany koa ary naneho fahavononana mihitsy azy ny andray an-tanana ny fandidiana azy saingy tsy tany intsony anefa ny ainy. Maneho ny fisaorana sy fankasitrahana antsika rehetra moa ny fianakaviany Tojo indrindra fa ny reniny tamin'ny fanampiana rehetra. Ny ekipan'ny Logité sy ny mpiasan'ny Droinina iray mandolo kosa dia maneho fankahirezana ary mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany Tojo. I
Anterana trany ny fiaramira ho an'ny fianakaviany tojo sy ny avandretra ho amin'ny ekipan'ny LGT sy ny ekipan'ny Juminiaray Manontolo mariana trany ihany koa fa manana zanam-pandarana antsoina hoe SOS ny LGT izay afaka entina nampiana anareo izay trapasairanana amin'ny fitsaboana toy ireny aza misalasala manampina ety amin'ny Jumina. Ajantrika atreo mahakasika an'iny fa hotoizana ny vaovao ny vaovao ara-tsosialy no anoizantsika izany amin'ny alalan'ny politika nasionaly ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy. Miandry ny filan-kevitry ny governemanta ny talata ho avy izao ny fampiarana ny politika nasionaly ny fiahiana ara-tsosialy no volavolain'ny ministeran'ny mponina tato anatin'ny heritaona. Ny fitondram-panjakana malagasy sy ireo mpiara-mombonantoka vahiny no hiaraisala amin'ny tetibola izay ampiarana izany. Androany moa no nampahafantarana ireo mpiantsehatra rehetra voakasika izany fampiovarana ny ara-tsosialy izany io politika nasionaly io. Isany nanatrika izany teny amin'ny Carlton nanosy androany Yuri Arsura Andrianzaka sy Misy Razafinjato. Paikady voatondro misa efatra noraketin'ny politika nasionaly vaovao ho amin'ny fampivoarana ny fiahiana ara-tsosialy izay novolavolain'ny ministeran'ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy. Voalohany, ny fampiakarana ny volamiditra amin'ireo tafaroboka anaty fahantrana lalina. Faharoa, ny fampivoarana eo amin'ny ezaka azon'ny Malagasy tsirairay misitraka ny zofototra samihafa maolombelona. Fahatelo, ny fiarovana sy fampiroboroboana ny seha-piariana ireo tanindomin'ny fahantrana lalina izay mahakasika 80% ny tokantrano malagasy. Fahaefatra farany, ny fanamafisan'ireo ezaka sy dingana efa vita eo amin'ny fampivoarana ny fiahiana ara-tsosialy eto Madagasikara. Heritaona ny nanaovana an'io document io, izany hoe miaraka tamin'ny mpamatsy vola ny ministera rehetra satria aza dino ilay antsoina hoe caractère transversal ny fiahiana ara-tsosialy, izany hoe tafiditra ao ny akamaroan'ny ministera miasa amin'ny sehatra sosialy rehetra. Dia efa nisy amin'ny fiarahana hatramin'ny société civile hatramin'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena, misy ilay antsoina hoe système contributif de misy le hoe système non contributif ao anatin'le fiahiana ara-tsosialy. Ao anatin'le non contributif io ao no tena misy an'le fanampiana an'le vahoaka mahantra. Nanomboka ny volana mety amin'ny taondasa ny famolavolan'ity politika ho fampivoarana ny fiahiana ara-tsosialy ity ary izao izy totosa soma tsara izao rehefa nandalo fifanakalozan-kevitra sy atrikasa iraisam-pirenena sy iraisam-par ny volana desambra tamin'ny taondasa sy ny volana janoary tamin'ity taona ity. Ny UNICEF, ny Fondation Friedrich Ebert ary ny banky iraisam-pirenena ireo no niara-nisalay tamin'ny ministeran'ny mponina tamin'ny famolavolana ny PNPS na ara-teknika io na ara-bola ihany koa. Raha ny mikasika ny tetibola ampiarana ny politika ny fiahiana ara-tsosialy dia anolotra vola mitetina $50,000 ho an'ny Madagasikara ampiasaina ato anatin'ny efataona ny banky iraisam-pirenena ankoatra ny tetibola izay efa natokany governemanta malagasy ho amin'izany ihany koa. Ny fampiarana azy moa zany a dia rehefa vita zany ny ataontsika hoe ny fametrahana azy ara-pomba ofisialy androany hoe ny ekeny rehetra satria nandray anjara amin'io daholo ny rehetra na ny avy any amin'ny renivohitry ny région na ny mponina tsotra na ny mpamatsy vola na ny fanjakana dia samby ny aika an'igny politika nasionaly amin'ny fiahiana ara-tsosialy iny zany. Rehefa vita izay zany a dia ampiakarina any amin'ny conseil du gouvernement io amin'ny talata atsika tsy mangataka fotoana dia rehefa vita ny ao amin'ny conseil du gouvernement zany a dia ny fampiarana azy a sy ny fametrahana ny pitsopitso ny madinika amin'izay no atao. Tsy angataka andro io zavatra io satria ny financement moa ny sasany ampahany zany a efa misy ny ao ministera. Sambany moa no nisin'izany politika nasionaly ny fiahiana sosialy izany teto Madagasikara tafiditra anatin'ny politika akaben'ny fanjakana. Ny paikady natao dinasa izany hoe ny politika mpanjakana momba ny fampandrosoana rahateo moa ny fampivoarana ny lafiny sosialy izay isan'ny iankina ny fampandrosoana sy fanarenana ny toekarem-pirenena ihany koa. Ato anatin'ny 50 taona no ampiarana azy araka ny tanjon'ny fampandrosoana maharitra na ny ODD tokana ny tanjony amongotra ny fahantrana. Sosialy ny mpianatra eny amin'ny firisitena akato kosa ny manaraka indrindra fa mahakasika ny fizarana ireo trano vaovao roa eny amin'ny cité universitaire Ankatso faharoa.
Ivoka tsy ela tokoa ny listrireo mpianatra voafidy ahazo ireo trano misy valo sy enjato eny amin'ireo trano vaovao roan'ny cité Ankatso faharoa. Listra izay novolavolainy ilay komisiona najoro manokana mba andinika ny antotantaratasy sy fangatahana napetraka ireo mpianatra manodidina ny fitonjato sy arivo teo eo. Nozavainy italeny croix fa malalaka sady tsy noterena nanakavola ity komisiona manokana ity nandritra ny asa izay nampiandraika entana azy. Indro fanadihadiana mahakasika izay eo amin'ny sarin'ny kasam-bola manana. Tsy misy kiantrano an-trano mihitsy ary tsy misy fandraisam-bola ny fitsinjarana n'ireo trano mpianatra vaovao eny Ankatso faharoa raha nambara ny taleny sampandraraha mitantana ireo cité universitaira eny Ankatso androany. Efa natsanga ny komisiona izay tana olona 20 eo avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy avy amin'ny sampandraraha mitantana ny trano mpianatra na croix ary avy amin'ireo fikambanana pedagogika mpianatra sy fikambanana ara-paritra ireo mpianatra izay manao ny fanadidiana rehetra sy mandamina fitinjanareo trano vaovao eny Ankatso faharoa ireo izay omena n'ireo mpianatra manao fahalana eny amin'ny oniversité an'Ankatso. Dia ny zavatra ataon'zareo zany a verifena aloha hoe inscrit marina ve aloha ilay mpianatra nangataka trano, dia avy eo amin'izay jerevana amin'izay mifanaraka amin'ilay critère firy ny notiny, dia izay mahazo noty be indrindra no priorité any amin'ilay faritra. Dia zay zany ilay travaux de commission. Teo moa zany somary nisy olaolana kely, nisy fandamenana kely natao zany teo a, dia zay ny somary niempitra ray volana mahery le fisotrin'ilay travaux de commission. Fa efa ao anatiny zany zareo amin'izao fotoana izao a, dia afaka andro vitsivitsy a dia hivoaka ny lestine mpianatra mahazo ny trano. Fa zay zany dia tena manindry tsara eto a, fa mangarahara tanteraka ny famoanany lista io ary tsy misy ny intervention, tsy misy ny resaka hoe fandoavam-bola sanatrehan'izany, miala amin'izany ny administration amin'izao fotoana izao. Ka ho antsika mpianatra zany a dia mahazo milamina tsara fiandrasana ny lista. Ivoaka tsy ela noho izany ny listr'ireo mpianatra misa 800 izay ahitana lehilahy sy vehivavy misa 400 avy ahazo izany trano izany. Etsy andany dia nanambara ihany koa ny italeny croix fa efa anatiny fanadiovana avokoa ireo trano fonena mpianatra rehetra eny Ankatso amin'ny alalan'ny fanesorana anareo efa tsy mianatra intsony sy efa navita fianarana mba hahafahana mampiditra mpianatra vaovao. Le contrôle moa zany a somary nahato kely mihitsy le contrôle fizika any amin'le mipetraka amin'le trano teo aloha. Misy indray ny liste d'attente ho avoakan'ireo commission ireo aorina n'izao famoanan'la liste définitive le olona masotrano. Ka ho an'izay tsy ti hivoaka liste izy nefa tsy ti hipetraka amin'ny trano a dia miakatra le liste d'attente. Fa ho an'ireo liste d'attente ireo zany a dia anao contrôle zay miaraka amin'ireo entité ireo rehefa aorinany famiatrahana an'ireo mpianatra ireo amin'ny trano vaovao io a, dia zay tsy mpianatra dia ampidirina iny le mpianatra nametraka teo amin'ny logement. Dia amin'izao fotoana izao koa zany a efa ao anatina régularisation ndreny amin'ilay trano teo aloha zay efa fa ao anatiny tanteraka zany zao a, dia efa tonga ny fotoanany contrôle dia tapitra ny régularisation a, dia amin'izay a mba hijerevana le ankizy a nanao demande de logement nefa tsy nahazo trano. Farany dia mampitandrina an'ireo rehetra mbola mini manorona trano na tanàna eny amin'ny faritanin'ny oniversité ny aonivy ny sampandraraha mitantan'ireo cité universitaira eny Ankatso mba hampitsahatra an'izany avy hatrany. Ho avy tsy ela mantsy ireo fanadiovana izany hoe fanesorana ireo mpangalatra tany ireo raha araka ny fanazavana nentiny taleny croix hatrany. Vao ny finoana kosa ity manaraka ity a manodidina ny fikambanana amin'ny papely baiboly malagasy. Ambadika politika izay no ayahiny ireo mpiasa eo anivon'ny fikambanana mampiely baiboly ny chômage teknika izay niatra amin'izy ireo. Efa tamin'ny voalohan'ny volana teo mantsy izany no niatra raha nambarany ireto mpiasa ireto hatrany. Adreota nefa dia tsy mbola nisy ny fanazavana nomeny ireo mpitantana ny fikambanana mahakasika izay fampiatoany ireo mpiasa amin'ny asany izay. Raha ntsika ny fanampanazavana mahakasika izay atao anatin'ity fanadiadiana izay entiny miora miarin-jatovy sy tiana mampiona andrian-jalala ity. Nanomboka ny voalohan'ny volana septambra lasa teo no nahatro tamin'ny asany na chômage teknika ireo mpiasa rehetra teo anivon'ny fikambanana mampiely baiboly malagasy. Arak'izany, nikatona tanteraka ny toeram-piasana tetsy ampatsakana nanomboka tamin'io fotoana io. Tsy nisy ny fampandrinesana mialoha ireo mpiasa tamin'izany fa nifaraiky amin'ny 30 ny volana lasa teo izy ireo no natao namerina ireo lakileny braony avy. Tsy nanaiky izany moa ireo mpiasa ary nangataka fanazavana sy fifampiresahana mazava tamin'ireo mpitantana. Teo anatrehan'izany dia niona tamin'ny général izay teo anelanelan'ny fotoana io ary tamin'izany no nangatahana mpiasa rehetra hoe avoy ary ny plan de redressement raha toa ka hita fa
fasiarana ara-bola tokoa no antony izao fanabatonana ny fikambana mampetoko izao dia avoay ndao iarahana mijery ny plan de redressement ahafatsika manarina ny asan'ny fikambanana mampetoko kanefa dia tsy nisy zany fa dia nisy maso teknika hatrany no Anton lehibe mahatonga io chômage teknika io raha ny fanazavana hatrany hoe fahasahiranana ara-bola mianjady eo amin'ny fikambanana izay mampametra-panontaniana ireo mpiasa satria mbola misy ireo tahiry baiboly azo amidy izay miisa arivo sy dimy alina eo. Eo ihany koa ireo fanampiana izay omenin'ireo malalatanana sy fiangonana maro samihafa. Raha ny ahiany ireo mpiasa dia misy ny ambadika politika ao anatin'izao toetra raha izao na ihany koa mikasa ny apiditra ireo mpiasa antsitrapo fotsiny ihany ireo mpitantana. Te hiantso bienevola izy izay olona tsy mandrakarama ampiasaina ao anatin'izany fikambanana mampetoko. Mampanahanay dia misy sao dia misy resaka ambadika politika ambadika izao misy mety atahorana izay no atahoranay mpiara-miasa zay hatrany ampiandohana mihitsy dia efa natahotra zao raharaha zao izay satria raha tena somazy teknika marina ka difficulté financiera dia efa tokony tamin'ny fotoana lasana ny mpitantana izay nandray ny fitondrana sy ny fitantanana nefa nanao fanamariana. Miisa efapolo ireo mpiasa mandrafitra ny fikambana mampiely baiboly malagasy. Raha ny fanazavany tsisy olotenany mpiasaity hatrany tsy mandray ny karamana izy ireo ao anatin'n'ity volany ity sy ao anatin'ny enim-bolana manaraka. Isakilan'izay tsy ny anaiky ny iresaka ny italian'ny fikambanana fa nilaza kosa ny tenany fa hanao valany resaka ho an'ny mpanao gazety mahakasika ity raharaha ity amin'ny 15 ny volana ho avy izao. Ao anatin'ny ho ianao amin'ny andiam-baovao faharoa ho an'ny androany dia resaka kokoa mahakasika an'izay baiboly zay sika fa ny vaovao dia mitohy hatrany ny pejy ekonomikinay izao. Isan'ny fototry ny fampandrosoana eo anivon'ny firenena iray ny fampiroborobona ny lafiny ara-toekarena. Mbola vitsy anefa ny fianarana ambaratonga ambony mampianatra izany lalam-piofanana izany raha ny eto Madagasikara manokany. Izany indrindra no nahatonga ity vondrom-panabeazana iray ity nanokatra ny taranja économie de développement mitatitra amintsika ny fanadiadiana mahakasika izay hatrany ny ora miaron-jatofo sy tiana mampiona andrian-jalala. Lesika lehibe amin'ny firenena andalam-pandrosoana toan'ny Madagasikara ny tsy fahampian'ireo lalam-piofanana any amin'ireo toeram-pampianarana ambony entina mitantana na eo amin'ny lafiny ara-toekarena izany. Ho fanarenana izany anefa nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany tsy manakambahiny ny lalam-piofanana toekarena ho amin'ny fampandrosoana na ny économie de développement. Mazava ho azy hoe pourquoi développement satria firenentsika mila fivoarana, mila fandrosoana. Tsy hoe tsy nisy an'izany akory ny fampianarana teto taloha fa hita kosa ankehitriny fa tokony atevenina. Miompana indrindra amin'ny fampianarana mitondra ireo orinasa sy amin'ny fitantanana ara-toekarena ny firenena iray izany lalam-piofanana vaovao izany. Koa fampandrosoana io dia mahakasika lafin-javatra maro, fampandrosoana amin'ny orinasa, fampandrosoana ny ara-pahasalamana, fampandrosoana ny ireo orinasa misahana manokana ny fikirakirana ny vola sy ireo assurance, fampandrosoana eny amin'ny tontolo ambanivohitra, fampandrosoana ara-tsosialy sy ara-toekarena amin'ny ankapobeny. Izany fampandrosoana rehetra izany zany no iompanan'ny fampianarana eo anivon'ity departementa. Ankoatr'izay mbola nanamafy ny talenty ifampianarana ambony ity fa anatsara ny tontolo fampianarana ambaratonga ambony eto Madagasikara no tanjo ny vondrom-panabeazana. Ny fampitana fahalalana tsy eto ambanin-javatra io satria ekina ny fandrosoan'ny firenena. Faharoa tsy eto ambanin-javatra ihany koa ny famola volana ny toetsaina manomboka hatrany amin'ny tompona andraikitra zany a pakatra ny mpianatra. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny 50 taonan'ny vondrona fanabeazana izao fanatsarana sy ny fanatevenana ny sampam-pampianarana misy ao amin'izao. Amin'izay sehatry ny fampianarana izay hatrany dia ny vaovao farany re dia totosa androany ny fanaovana délibération ho an'ny fanadinana bakalorea tamin'ity taona ity ka no hafahana bakalorea ireo nahasalanisa 5/70 amin'ny 20. Izany hoe raha natao ny kady sy ny salanisa azo tamin'ny sokajy dia mpianatra teo amin'ny 13/50 no afaka bakalorea, sokajy 0/50 ny sokajy A1 dia 13/80 ary ny sokajy A2 dia 13/90. Tany Tomasina ihany koa dia efa nivoaka izay valim-panadinana izay ka mpianatra 13/90 no hany afaka bakalorea ankapobeny. Araka ny fanambaratra nampiandohana ihany koa dia androany no namoahana ny didim-pitsarana ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsain'ny tanàna farany teo. Io minitra vita izay no namoahana ny Antananarivo renivohitra
tafadatra tamin'izany fa lany tamin'ny salanisy dimy amin'ny dimampolo faingo fito amin'ny valopolo isanjato ramato rakotony ray ny lalao herivelona na ineny nahazo mpanolotsaina misa raika amin'ny telopolo izy noho izany lalatiana rakotondrazafy kosa dia nahazo salanisa raika amin'ny telopolo faingo fito amby efapolo isanjato avy amin'ny freedom nahazo mpanolotsaina fito amby folo. Mitoy atrany ny vaovaontsika ny sehatry ny ekonomia atrany a no anoizana izany. Miany tsy mionina fotsiny amin'ny fitrandrahana ny orinasa Ambatovy fa mampiatra ihany koa ny fandaranasa fitantanana ny tontolo iainana miendrika paikady natao fanalefahana ny mety ho fiantraikan'ny asa fitrandrahana amin'ny tontolo iainana. Nanamarika izany moa ny fanaovan'ny SONI fifanarahampiara-miasa teo amin'ny orinasa Ambatovy sy ny ASIDY ondrona iray misahana ny fiarovana sy fitehirizana ny tontolo iainana eto Madagasikara. Faritra arovana vaovao ao Torotoro Fotsy distrika ny Moramanga ny ompana ny fiara-miasa izany hoe anoana arabola sy ara-teknika ihany koa ny vondrona ASIDY amin'n'ity fandraisana an-tanana io faritra arovana ao Torotoro Fotsy io ny orinasa Ambatovy. Io raha teo no faritra arovana akaiky indrindra ny toeram-pitrandrahana iasany ny orinasa Ambatovy. Horantsika ary ny fanampanazavana mahakasika izay. Anohy ny fiaraha-miasa amin'ny ASIDY mandritra ny dimy taona sy ho an'izay toy ny ASIDY avy eo ao anatin'ny dimy taona manaraka mandra-piala ny tetika asa Ambatovy. Ary ao anatin'ny folo taona ny planina ho any Ambatovy dia ametraka fahafahana mampitombo sy manana vola zany afahana tantana na tsy eo ary Ambatovy dia afaka tantanana foana le faritra arovana Torotoro Fotsy. Dia misy natsoina hoe fanonerana izay a zavatra mety ho impact résiduel moa fiteny anazy amin'ny teny frantsay, zany hoe izay vokadratsy ny fisi mitetika asa Ambatovy kanefa ny tsy afaka ho arenina zany dia manana fiaraha-miasa izay a amina faritra anankefatra. Ny anankiray nataontsika SONI andrano miaraka amin'ny Torotoro Fotsy, ny faritra faharoa ankerana izay ao anatin'ny corridor ankenezamena, dia ny faritra anankiray fahatelo a ny corridor Analamay Matadia, ary ny faritra fahaefatra dia ny faritra manodidina ny Minina. Ny toy ny vaovaontsika atao anatin'ny aktu hatrany dia fiaraha-miasa amin'ny anivela. Ho lasa lavitra ny fiaraha-miasa ny Madagasikara sy ny firenena amerikana eo amin'ny lafiny rehetra hoy nambaran'ny masoivo amerikana raha mitoy hatrany fanamarina toerana misy eto Madagasikara. Isany nanamafy izany fiaraha-miasa izany ohatra ny fisin'ny American Corner na ilay ivotoerana atokana ho an'ny rehetra ho fampizarana ny kolotsaina eto Madagasikara sy fampafantarana ihany koa ny kolotsaina amerikana eto antoerana. Ivotoerana izay notokanana omaly ariva moa tetsy Tanjombato isany nanatrika izany ny ora miarin-jatovo dia tiana mampionina andrian-jalala. Tsy misy hafa amin'ny famatsiam-bola izay ataon'ireo firenena miara-miasa amin'ny Madagasikara no ataon'ny fitondrana amerikana eto amintsika raha ny fanazavan'ity masovo amerikana ity. Nilaza ihany koa ny tenany fa raha resaka famatsiam-bola dia tsy maintsy misy hatrany ny tombony amin'ireo firenena roa tota izay miara-miasa, isan'izany ohatra ny fiara-miasa ny JIRAMA amin'n'ilay orinasa amerikana Saint-Bonpoeur. Ny fanamarina toerana eo amin'ny firenena iray ihany nefa hoy izy no hahafahan'ireo mpamatsy vola miroso amin'ny lanilalina kokoa. Tena irinay raha ny satrinay dia mba hisy famarina toerana na ny stabilité mba mitohy tsara eto amin'ny firenena mba ahafahana miroso lalindalina koa amin'izay fampiasam-bola izay. Ny zava-misy zany amin'izao dia tsy maintsy mijery akaiky an'izay satria orinasa ny resahana hoy za teo a, dia mila mijery an'izay hoe inona no tombom-barotra ho an'ny orinasa, nefa ihany koa tsy maintsy jerena ihany koa hoe inona no tombony ho an'ny Madagasikara. Nandritra ny lanonana fanokanan'ny American Corner tetsy amin'ny American Center ao Malarivo dia nilaza ihany koa ny tenany fa fanamafisana ny famatorana sy ny fiara-miasa ary ny fifampizarana kolontsaina amin'ny Malagasiaka navaka no antom-pisiana izao ivotoerana izao. Ty ivotoerana tia dia marina fa tena natokana ho an'ny fifandraisana fankalazana ilay fifandraisana lalina sy mafana sy mahafinaritra efa misy eo amin'ny firenena roa tota sy ny mponina roa tonta, dia izay no namoronana izao toerana izao mba fahana vomaika
avakeo manamafy an'izay fandraisana izay a ny amerikan corner moa dia toerana ianarana sy ahafahana manao fikaroana eo ihany koa ny fanakalozana anaovana fanjaharanasa sy fiara-miasa amin'ireo vondron'ola ifotony amin'ny alalan'ny atrikasa samihafa nandritra ny fotoana omaly ihany koa ny nosokafan'ny fikambanana mozea tamin'ny fomba ofisialy mozea izay ampifandraisan'ny masovo Etats-Unis sy ireo mainto milaly mandray anjara tamin'ny fanjaharana sy fanakalozana tany Etats-Unis toanany governemanta amerikana fany any ivelany dia mbola malaza sy mahoraka hatrany ny makasika ireo mpitsopinenana saika manidiny sisy tany avokoa amin'izao fotoana izao ny ankamaroan'ireo firenena ao Eropa na dia efa nisy azy ny fifanarahana efa nifanekenyireo firenena mpikambana ao anatin'ny vondrona eoropeana taorian'ny Allemagne sy Hongrois dia nanapa-kevitra ny anidiny sisy tany ihany koa androany i Croatia manoloana ny fitombon'ireo mpitsopinenana. Le flux de migrants est incessant. Tsimtsam tombo isanory ireo mpitsopinenana dia hiditra ao Eropa. Maro amin'ireo firenena eoropeana nefa no tsy maharaky intsony ny fandraisana ity fifindramonina faobe amin'izao fotoana ity na dia efa misy aza ny fanarahana teo amin'ireo firenena mpikambana ao anatin'ny vondrona eoropeana. Efa meriny dimy hetsy amin'izao fotoana izao ireo mpifindramonina tafiditra ao Eropa ary mbola maro mihoatra izany salanisy izany ireo mpitsopinenana maniry hiditra ao an-toerana. Ny herinandro lasa teo dia nanidiny sisy tany ny raisany amin'ny Autriche Allemagne. Naraka izany ihany koa ny firenena Autrichianna, ny Hongrois, ary raha ho an'ny omaly manokana dia nanaraka andihan'ireo firenena voalaza teo ireo ihany koa i Croatia. Manainy isy ny olana amin'ny fiombon'ireo mpitsopinenana ny Croate satria nanomboka ny alarobia teo dia mahery ny arivo siray aliny ireo tafiditra amin'n'ity firenena ity vokatry ny fandiny ny Hongrie ny sisy tany. Leur train a été stoppé plusieurs heures par les autorités slovènes à un poste frontière avec la andia mbaovao faharoa no arahantsika rehefa avy eo aorian'ny dokam-barotra hiaraka amin'nyrajao anatin'izay siny izay ny sekolo mahafaka amin'ny taom-pianarana vaovao fotodrafitrasa manaraka ny fehitreraisam-pirenena no andraisan'ny mpianatra ao aminy fotodrafitrasa vaovao misy rihana telo telopolo hatramin'ny dimapolo eo ny mpianatra zakanivotra iray dia fanananay fitaovana raitra dia mpampianatra tena matianina sady voafantina dia ankoatr'izay a saram-pianaranay mirary dia mirary a natokana ho an'ny sarababem-bahoaka mirary ny saram-pianarana eto izay manomboka amin'ny roa arivo sy iray alina ariary misy raha teo ny tolotra manokana ho an'ny klasy du sixième sy cinquième mianatra informatika avokoa ny mpianatra manomboka sixième hatramin'ny klasy famaranana mpampianatra manana traikefa manokana no manabe eto enjitra sy sarotony tokoa ny sekoly amin'ny fanajana ny fitsipibehezana raha ny tapa fahampanajinana indray dia tsy latsaky ny dimy amin'ny fitopolo isanjato izany hatramin'izay nijoroany ny sekoly mahafaka na ny fitsipifihezana ato amin'ny mahafaka aminay a ny fanabiazana dia olombanina aloha izany hoe atao izay ikolokolonandreo ankizy ireo ho tonga olombanina ho andry ny firenena rahapitso dia izany ny masarotiny anay indrindra amin'ny resaka fampiarana ny disipline ny fitsipifihezana dia an-tsekoly manome toky anareo izay fa amolavolanareo a tena ho tonga olombanina marina mariana fefa misokatra ihany koa ny fandraisana ny fisoratana anarana ho an'ny sekoly mahafaka eny sabotsina mena sy ny manodidina tsy kolege sy lise ihany raha teo ny eto amin'ny mahafaka fa misy ifitoeram-panofanana ho amin'ny sehatry ny matianina ihany koa interview orina tsara ifanadiadiana mahakasika ny sekoly mahafaka no nanokafantsika ity andiam-baovao faharoa itya sady andraisana ny rajao ihany koa hiaraka amintsika eto indray manakory ianao rajao salama nga iandro lalaina miarabantsika rehetra izy atokantrano tombokilasy tombokovavy finaritra tompoko ndao ary anaraka ny jingela famantarana fa atao anaty miteniteny fonsika manana telo minitra eo moa zany tsika mitia miteniteny fontia iresahana zavatra efa mbany manina dia ny fampizarana amintsika rehetra nefa ihany koa hitondrahana fomba fijery mikasika an'izay vaovao a tantaran'izy menada tao anatin'ny akotsio tsy ay aloha etiam-pindoana ny tsy amerina ny fiombona naina sy ny fiarahamizaka ny
manjo amin'ny mamanontojo izay efa lasa ohatra ny karazana fianakaviantsika maro manaraka n'le jité indrindra tamin'iny herinandro iny, dia mampahery indrindra tompoko a, ary dia mirary fampinonana feno ho anao sy ny ankohonanao koa, satria tsy fahasalamana no niteraka fahafatesan'ny tojo a, dia eo a no isariana ny saintsika mianakavy hoe ianao zay mbola salama dia raisantanana ny fahasalamanao. Ohatra anankiray ny resantsika, ianao ve efa nametraka ny tananao eo amin'ny fonao? Dia ianao ve ny doboky ny fonao sy ny fientanentany? Fantaro fa io fo io a mandritry ny taona dia mahavita midobodoboka 36 million de fois. Inone ny nampotena bory tapitrisa azo isaina tsara satria noho ny asa atao andavanandro mety tsy voatery anisan'izay foana marefa fantatra hoe ny taha ao anatin'ny zay le pulsation ao anatin'ny ray minitra, inone ny nampitelopolo tapitrisa isataona, dia fantaro ihany koa fa ny asan'ny raha dia ny asan'ny fo dia manosika raha, manosika raha io fo io a mitety ny lalandraha lehibe sy ny lalandraha madinika rehetra. Dia fantariko fa ny lalana alehan'io raha atosiky ny fonao io a mahatratra 100 000 km isataona, zany hoe 10 ohatra n'Antananarivo sy Paris zany a mandritra ny taona ny vitan'ny raha anankiray raha ohatra ka makavanganraha anankiray tsika dia atosika io fo io, ny fo manko sady manosika misintona manadio zay. Dia fantaro ihany ko fa raha mitotaly 300 000 telo hetsy litatra zany a no mandalo ao anatin'io fo io a isataona, ary tadidio tsara fa io fo io tsy mba mijanona maka ina, tsy manana repo io fa na atoandro na alina na matory ianao na mifo ianao a dia miasa foana ny fo. Ny olombelona miaraka amin'ny fahaizany rehetrarehetra tompelantanany a sy ny teknôlôjia rehetrehetra ananany a mbola tsy nahavita masinina mitovy amin'ny fo tompoko, nefa dia ny fo a no miantoka ny fahavelomantsika mianakavy. Ka raha ohatra zany ka 80 taona ny olona anankiray vao maty a, ny fo zany a nandritry ny 80 taona tsy mba naka repo mihitsy, fa ny masinina nataon'ny olombelona misy fotoana hoe maka repo, fa ny fo tsy maka repo. Dia eo anisarenany saintsika rehetra hoe raha tianao ny tenanao, ary ny tena dia tokony ho tiaviny e, misy hoe toetra tsy tsara angamba hoe ti tena fa ny fahasalamana ny jerena tiavy ihany ny tenanao, dia mba tsinjovy ihany la fo zay miantoka ny fahavelomanao, dia tsinjovy. Inona ny zavatra natakiny ny fo raha te asa tsara izy? Takiny ny fo dia zao sakafo voalanjalanja ray zay. Ny takiny ny fo koa dia zao mila fanatanjahantena izy, zany hoe vatanao io zany raha mipetraka fotsiny amin'izao a tsy mety amin'ny fo zany, fa tokony ianao fanatanjahantena ihany koa ianao madinidinika. Fahatelo, fehezo ny fihetseham-ponao a sy ny sentosentonao, mila fehezina koa zany zany zavatra zany a, fa zany dia manimba ny fo. Fa raha vao ohatra ka tsy voatandronao ireo a dia lasa tsy normal zany ny fiasan'io fonao io a, izay a no mety hitarika aretina. Fa rehefa ny fo tompoko no milamina na misy aretina zany anatinao any a dia mivadika manasitrana anao zay zavatra zay. Iresaka acte kely tsika, ny acte kely nanahitra teo a dia le hoe mizara trano ho an'ny mpianatra eny amin'ny université, misy cité vaovao vita eny mazava aloha fa tsy ahavita ampiatrano ny mpianatra rehetra eny amin'ny université zay cité zay. Dia mba sosokevitra va ty amin'ny teniteny foana ity, ny mpianatra rehetra raha université an'Antananarivo ny resahana, rehefa mpianatra mipetraka eto Antananarivo renivohitra ka aveto ny fiaviana tsy mahazo trano, fa zay mpianatra avy any amin'ny faritra zany a sy mandidina no tokony mahazo trano eto Antananarivo. Dia ohatra zany koa rehefa zanako tao masina
tapitanana tsy mahazo trano fa ny zanaky ny olona malagasy avy any amin'ny faritra tonga hianatra Tomasina tokony mahazo trano. Zay ny fandehany. Faharoa, io trano a rehefa tapitra ny fotoam-pianarana dia tokony mody daholo ny mpianatra rehetrarehetra, zany hoe tokony ho liberena ny trano rehetra, fa tsy misy hoe ti trano rano nanomboka premiera ane ka hatramin'ny sixième ane dia ao foana izy. Tsia, fa tsy anazy io, fa amin'ny taom-pianarana io no anazy, satria amin'ny taona manaraka izy mety tsy azo. Dia tokony mody zany a re mpianatra reny a liberena le trano a mba hahafahana ihany koa manadio sy manavao an'le trano. De ty sosokevitra anakiray fahatelo, tokony isy komity mihitsiny a ao amin'ny mpianatra oniversité io miaraka amin'ny mpitantana ny oniversité maome naoty ka mitsidika tampotampoka nalaka misy io natalata nalarabi de mijery hoe anahoana ny fikojakojan'le mpianatra an'le trano. Voasoratsoratra ve ny rindrina? Maloto ve? Tsy voakojakoja ve? Fa rehefa tsy voakarakara ka simba ka vakiny ny fitaratra tsy mendriky ny ahazo trano tsony a iny mpianatra iny. Sosikevitra faharoa tsy hoanny azave ty fitetefotya sosikevitra faharoa mba hitana i ho an'izy moa zany sosikevitra faharoa zany ho an'le mpitsompinenana, tsy hoan'le mpitsompinenana fa ho an'ny fanjakana eropeana zany zay misy andreto mpitsompinenana be dehibe mameno tanàna. Za zao mahita mihitsy fa tena le vahoaka eropeana tsotra no tena miferinaina sy tena mizaka mivokany amin'io, satria ho feno ny tanàna de ho avy mimpangalatra de ho avy mikorotana. Sosikevitra ho anareo firenen-dehibe, na izy nareo na izy nareo tandrefana indrindraindrindra, de zao ajanony ny ady any amin'ireny firenena ireny de tsy mitsomponenana mankany aminareo a reo mponinareo, satria ny afierana basinareo de fitiram-bola anareo mankony a no mahamay anareo a de tsy miraharaha an'le vahoakoa anareo, de jereo fa mifototra mankany aminareo ihany izy zay takoa sora tompoko. Mialohany noizantsika ny vaovao rajao a dia miatonga trano ny vokatra ho an'ny fifitianabe ny tanàna tany Mahajanga izao tao andreny vohitry Mahajanga dia lany a ho be ny tanàna ny lisitra avy amin'ny antoko mampara zay nalany ho be ny tanàna an'Andriamatoa Andriatomanga Mokhtar Salim nahazo 450,000 nahazo isam-batony izany ary isany nahazo isam-bato tamin'izany ihany koa ny avy amin'ny antoko HVM izay ho tatery ny namana mpanao gazety avy any amin'ny toerana Rampitso a izany rehetra izany. Araka ny fanambara ihany koa dia nytanterana androany teto Antananarivo faritany Antananarivo a isandrasantsika maro a ny vokatra ho an'Antananarivo renivohitra andeha ho arahantsika ny makasika izay a satria efa tonga eo miaro soroa Javaka sy Voararabena nitapitra amin'ny vaovao antsika fanambarana nataony filohan'ny fitsarana ho an'ny ady amin'ny fanjakana Andriamatoa Andrianarimanana Tsanta. Commune urbaine Antananarivo isan'ny mpanolotsaina 550,000 isan'ny mpifidy voasoratra lalana 4,750,000 sy 2,000,000 sendetsy isan'ny mpifidy tonga nandatsabato 3,700,700,700,700,000 sy 2,000,000 vato frotsy sy tsy manan-kery 8,700,000 isan'ny vato manan-kery 5,700,000 ary raiky tapavitriana 8,750,000. Ny lisitra mpanoatra dia nahazo vato 2,500,000 na ray fangoatra 5,000,000 nahazo mpanolotra iray. Ny matavision dia nahazo vato 8,500,000 na 3,750,000 mpanolotsaina roa. Ny standam-pitana nahazo vato 5,700,000 na 4,650,000 mpanolotsaina iray. Ny alema nahazo vato 8,700,000 na 4,350,000 tsy nahazo mpanolotsaina.
ny UNRRL manazo vato 23,000 na ray faingeo 5,700 tanolotsaina ray. Ny tim manazo vato misa 5,000 8,000 sisivianina na 5,500 faingeo 7,800 tanolotsaina misa 13,000. Iarivo mitambatra anazo vato misa 5,500 7,000 7,000 na 8,500 mpanolotsaina roa. Ny lista mamimi nahazo vato misa 8,500 7,000 na 8,500 tsy nahazo mpanolotsaina. Ny lista freedom nahazo vato misa 5,500 7,000 7,000 7,000 na 13,000 faingeo 7,500 100 mpanolotsaina misa 7,000. Ambara rafalany be ny tanàna Antananarivo renivohitra, rakotony iray lalao herivelo. De zay mahakasika an'iny efa nambara teo moa, ofisialy iny, zany hoe tsy misy adevitra tsony atreto a, adidy a mety azo ambara hoe azo akarina any amin'ny conseil d'état ve satria misy ny avy vita any amin'iny ke manomana manaraka ndray raha ohatra ka hiezaka. Ia, tohizantsika ny vaovao anaraka ny insolite ary. Alô, ny sary no ilaza azy fa nazana tsana izy aloha azavaina ety am-piandohana ho antsika izay hitery anisan'ny dia malaza maneratany ny toerka isan'izany ity vehivavy ity a. Teo am-pandizana amin'ny toerka izy a no nitranganjavatra tsy nampoiziny tampoka satria ialatsiny amin'izay misakafo a lafa nandefa rivotra izy a ay nanaraka hatramin'ny tsirivotra zany rehetrarehetra zany ary dia zay natonga anazy a ho menatra nanala indray ilay sary zay fanalefa natao amin'ny réseau sociaux rehetrarehetra hoe ity sariko vaovao a nisorontao no nianatra kanefa efa tafakatra roa hetsy mahery a no nijery azy maneratany aratsika nge ny sary mikasa izany. Ataovy ihany tsy azo averina tsika mba ny sary efa samy nahita daholo tsika rehetra sady efa fanazavana hatrany am-piandohana ny fotoana koa efa mandeha dia mandeha hivadika ao anatiny trangam-piarahamonina. Lozam-pifamoivoizana ny tranga tany amin'ny iray kilometatra alohan'ny atongavana ao Sonedanana amin'ny lalam-pirenena fahaefatra no vaovao tolotra ho antsika voalohany aloha. Roa no maty teo ny eo raha araka ny sary sprinter izy tia na kooperativa UTA no nivadika araka nambara teo dia roa namony ainy teo ny eo a natonga ny loza dia fipoahany kodiarana orina vy dia efa tena sola tanteraka mihitsy marina fa ny kodiarana roa aloha dia efa nisy goaka avokoa ihany koa dia izay no mahakasika an'iny a loza mpifamovozany aloha ho any tranga-piarahamonina teo. Ny sprinter aloha dia lazaina amintsika fa efa sprinter ny anarany zany hoe tômôbila miherimihazakazaka be mpanao sprint dia mbola entiny zalahy mafy any de tadiny efa rehefa ratsy ny kodiaranao no mandeha mafy ianao a rehefa mandeha mafy ianao dia mamay be mitombo ny hafanany kodiarana dia rehefa sola zany mimpinihanao dia tsy mahatato tsony dia tsy maintsy mipoaka tômôbila kely sy ny camion ny misy hoe mimpinia aloha ihany ny atahorana fa rehefa mimpinia aloha no mipoaka dia mivadika fa ny sprinter tompoko nampiny arina aza mipoaka pointsy mivadika iny. Trangam-piarahamonina manaraka any Mahajanga dia melohany namoana vokam-pifidianana androany dia misy manao fihetsika ratsy tamin'ireo fitaovan'ny kommune andrenivohitra Mahajanga mangalatra mipiesy amin'ireo fiarakodia rehetra ao amin'ny ampiasain'ny kommune andrenivohitra poeny ratsika fanadina entiny mpanao gazety avy any Mahajanga.
kojakojana fiara vaventy maro isan-karazany no navoaka antsokosoko tato amin'ny voariny commune ambanivohitry Manjanga ny Sabotsy ny fo alahady lasa teo tokony tamin'ny roa maraina kojakojana fiara tsy fantatra mazava na hoentina ho aiza na ho aiza ary saika tsy nanaovana décharge mihitsy aza ny famoahana azy tato mitantara ny zava-nitranga teto amin'ity toerana ity ity mpiasa to amin'ny atelier ity zay samin'ny asa eo amin'izay zany avy katokato mainty zay inanaty bouteille gaz acetylène ndraiky oxygène zay renao asanay ty zay moa samy nanao asanay de vy vita asanay o zareo mbola teo zay votanany anjany de zay votahitanay koa ankoatran'ny asa teo de lokomotera male tety boîte de vitesse tamin'ny maraina maly arahagny boîte moka fa tety foagna ofina reny sotsy teo nomaly moko reny moa le dimanche omaly eoa iza nitanao ny sinaka le izy zay o za ery jeny ry asimokely de zaiky mamy mamy asimokely mamy mamy zanyzany telolany rinany resaka fabiteny zay vao naheno ny zava-nitranga ny solombavimbahoaka vao fiteto Mahajanga raha matoa raha antanirina lalao na inina noho ny fitarainana azony avy hatrany dia nidina ifotiny nijery izany tety antoerana ny ezaka nanazava ireo mpiasa sendra azy teto saingy vao tonga kosa ity talehany kabinetrany kommuna ity dia tahaka izao no nitranga alalana veza hoe ity farany no ahafahana miditra ato tsy nahatsindry fo ny ankilany fa avy hatrany dia namaly ka izao miteraka fifandonana teo amin'ny rontonta izao nitoy izany tato amin'ny birao avy eo raikitra ihany nefa ny fivoriana teo amin'ny andaniny sy ny ankilany ka tahaka izao ny fehiny hoe fananam-bahoaka le izy le toetsaina mihitsy zany tena mampalahatra zareo moa zany na ny boîte de vitesse amin'ny roa maraina koky tsisy tsony motera tsisitsisy tsony zavatra misy am'izao zany a ohatra ny ataonay hoe eto zao zay de efa manao hoe acte de sabotage angamba ny anaovana anazy satria zao aiza zany zao a nitaterana le fako maloto eto majenga fanaripako nefa ny atrereto a raha hoe tanàna maloto zany a de misy ny aretina izy amy victime am'izay aretina zay tsy maintsy misy ny areti maso misy ny choléra misy ny peste sy ny karazany de zay zany le tena hoe mampalahelo am'le toetsaina ohatra zao a tena mampalahelo raha nakafeo ireo tompon'andraikitry ny kommuna kosa izay mpanao gazety mahakasika izao raharaha izao dia samy nanambara izy ireo fa tsy mbola manakambary raha tsy aoriny ny famotorana fa ny zavatra misy a ary zay zany a ny mato zany hidina taria maha responsable anaka voalohany ao amin'ny service teknika de izy moa renireny resahako taria fa izy moa minia tsy mieno fa raha ohatra izy tamin'ny place misy anay a fatany tsara fa na dia amin'ny gendarme zany na amin'ny polisy zany raha ohatra misy zavatra atao amin'ny polisy na ataon'ny gendarme tsy maintsy manao fanadiadiana aloha zay vao milaza ny zavatra tokony raha ohatra ka misy lazaina fa tsy hoe tonga de efa mivatravatra hainy ve zavatra mandalo aminay ao mety ataoko ohatra zany mety le zavatra atao a zavatra andeha amboarina ohatra zany nena zany a raha hoe zavatra hoe nandalo araka ny resaka nandeha moa zany de hoe zavatra nandalo zay tao amin'ny commune tao amin'ny voari mazava ho azy a de efa misy tompona andraikitra no tendrena zany a manao fanadiadiana mahakasika an'izay dia atreto aho zany a mbola tsy afaka ilaza aminareo aloha hoe inona ny tena zavatra nisy marina sy ny hoe ahoatrany ahoana fa fa misy tompona andraikitra aho a de amin'ny fotoana mamety azy angamba de ilazany zay tena fototra izay isika miandry fatratra arak'izany izay ho toy ny fanadiadiana ny vahoaka ny Mahajanga amin'izao fotoana tsy possible zavatra betabe ohatra nyireny ao anatindray alina ka tsy ho hita mihinao fa ho hita reny ho hitaony toy ny anaraka avy hatrany a ny ho ianao izy tao anatin'ny actua tamin'ny andiam-baovao voalohany a tamin'ity elogidetia no nahafantarantsika fa nalefa chômage teknika ny mpiasa rehetra tao anatin'ny fikambanana mampelibaiboly malagasy a mahakasika zay nina no nanontany antsika mpijery sendra ny mpanao gazetyny jomina androany a mba afaka mitanisa ve anarana baiboly a ao anatin'ny testameta taloha ny olona sendranay arahantsika ny valiteniny zay sendrantsika afaka mitanisa boky
Tu as dit que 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 tu as dit numéri salamu d'autonomie. Hey, Nazi, Genesis, Texotos, de Daniel, de Ezekiel. Hosea. Za koa le anana sy tsadidiko za mamaky an'le zany fa le anana misy zany le lohateny sy le anana tsy mbola mitsasaro an'le haiko le saiko zany. Sivy amby telopolo isa. Sivy amby telopolo isa moa ny boky ao anatin'ny testamenta taloha raha ny baiboly kristiana no avereto zay kosa reo tanitsaina angamany mety mpitso marena ihany na hoe olany fonatsika raha tsy anjarantsika ny an-trano no midiry hoe inona marina no fantatro baka mitanisa dimy koa a isy olo ohatra sanalamaky hoe jereo amin'ny abakoka misy aza bako ka le abakoka tota feuille anakiray any tadiny tsy isy abakoka ty baiboly ty ohatra iny ary ny amarana antsika azo farany dia ny vaovao ny fanatanjahantena. Rahaly dimaksa ho anday ho an'ny vaintsa no arahantsika satria ara-pitso ny tena fananana amin'izay ho anday azay indray andro manintsitra ahitana dingana manokana enina no tanterana ara-pitso tontolo andro fa ny aloha izany tamin'ny androany dia nisy natsony hoe shakedown na ny fandehananireo fiarakodia rehetra hiaraka izany fananana izany fa ny mpanamora no mitondra azy fa olona nasaina kosa no tao anatiny nitoeran'ny mpanampy ny mpanamory iarantsika fanadidy. Na dia voandrana sy fanomezana fahafahapohan'ireo mpanohana sy ireo nysoratra anarana mba te hitaingina fiarakodiam-piazakazaka aza ny androanytolakandro dia efa mifampitady sady ireo mpanamorykalaza ao anatin'ny sokajy M12 efa nifanenjika akaiky dia akaiky sady ry Boma sy Mathieu Arindrianja nandrity shakedown ho an'ny dingana manokana ny angy avy teo Behitsy ka hatrena amin'ny jiramambo manambola izay nirefy telo kilometatra ity samy tsy nisy mpanampy azy ireo nefa no niaraka tamin'izy ireo tsirairay avy tamin'izany. Fotoana ihany koa izany ho fitsapana fahaizana ho an'ireo mpanamory sy mpanampy azy vaovao na ireo efa nitsahatra nytaona maro ka niverina indray anohy ny azakazam-piarakodia. Marina ihany koa fa tsy mbola tafiditra ao anatin'ny kontin'ilay rally dimaksa izay dingana fahadimy ho an'ny fiadina izay tomponaky ny Madagasikara izany raha pitso tontolo andro vo tena ho ady mafy no anyity rally dimaksa izay karakarainy ho i Madagasikara na ny fikambanan'ireo vehivavy mpakafy sy mpiangaly ny azakazam-piarakodia ity. Tsy evina ihany fa any amin'ny laharam-pirenena faharoina avokoa no anaovan'ireo dingana manokana misa enina izay totaly efatra amin'ny fitopolo kilometatra amin'ity rally dimaksa ity. Rapitso zany tena fandaninako aza mahafinaritra io satsytsy andavam-bolangy efa tena spectacle anakiray tena fely ihanydreo ary ny amilohany maranantsika azy dia fantary fa anomboka androany ny fiadina ny tompona keran-tano antaranja rugby izay tanterahana any Londra any tapitra ia amarana anazy dia ny fanasana antsika rehetra ho tonga eny andoran'ny fotsy eo amin'ny parkiny fa misy fampisehoana tondratsy menakavy eo a zay irahana amin'ny fiangonana FJKM Ambohijanaka gara izy io dia fahadimy amby roapolo taona ny rahana ny asa tamin'ny pastera baoly teo amin'n'io fitandrimana io a ary arasandry zareo a mponina rehetra manodidina tsika tany be valala rehetra santorany fotsy rehetrarehetra sy tansombato rehetrarehetra iny tongava iaraka vinana amin'ny lady zao amin'ny roa tolakandro eo amin'la parkina andorany fotsy misy tsena vaovao zay eo a misy parkina angezabe ompovoany ao tsika
nomiona miaraka amin'ny rajao menaka avy azadino ihany koa rapitso a ny prime fahaefatra ho an'ny mpazapahana exgene manomboka amin'ny valora alina ho antsika izay tsy afaka hoeny amin'ny ainty hotel ny vato a dia afaka mijery mivantana amin'ny jumina ianao noho izany aroso amin'ny fitora alina tomazatra isaka ny sabotsy ny legité rapitso indray izany veloma tompoko mandra-peo anareo La qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny tendance réalité miaraka amin'ny logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanolotra ho anao teo. Mandraka rama ve ianao? Iantohanao ny fianarana ankizy? Ny fialan-tsasatra miaraka amin'ny fianakavianao? Axe Bank? Nanolotra anao logité. Socavitre en doute à peine 020 22 682 28. Socavitre en doute à peine. Très sincèrement, votre Socavitre vous a présenté le JT. Presto, Mitsidjo no Hachani, Presto, Inzatoriare. Nanul Chano Teo, le JT. Esmia vous a présenté le JT. Tout sur la construction et le bricolage, Brico Center vous présente le JT.